Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Tiara, manolotra ho anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Ankafiziny ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.ng. Bet Planète manolotra anao ny logité. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Mogul, c'est un bonbon. Mogul, c'est trop bon. Mogul vous présente le JT. Kobae, be otrikay, mety ho andrety. Kobae, dimanjato ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kobaen manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Faltafiaraka aminao indray tompoko lahy sy tompoko vavy amin'izao talata izao ary manasanao ampanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Atolotranao avy hatrany ary ny lohatenim-baovao anisan'ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity. Tsy manana hevitra ho aroso ahafahana miady amin'ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 intsony ny fitondram-panjakana araka ny nambarany antoko RMDM androany. Zatovy dimy mianadahy niala sasatra tany Ambila Lemens no naletiky ny ranomasina omany alatsinainy araky ny fanazavana voaray. Tsy voafeny fivorivorina ankalamanjana sy ny ame anara-pahasalamana raha ho an'ny faritra Atsinanana nandritra ny fankalazana ny fetiny Paka indrindra ho an'ny omaly. Fa amin'ny volana Jona vao misokatra ho an'ny daholobe ny lalam-baovao rokady miainga ny bypass mivoaka n'Andranombe-Vava. Anisan'ireo satrinom-baovao mazava ho azy ho arahanao atao anatin'ny logité ireo ary dia mbola anasananao ampanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Avy hatrany dia omenanao ary ny antotanisa mahakasika manome ny fivoarany Covid-19 eto Madagasikara. Miisa 3 ireo namony ainy vokatry ny Covid-19 omaly raha araky ny antotanisa voaray tamin'ity androany ity. 520 kosa ireo tranga vaovao tamin'ny fitilinana tao miisa 820 tao anatin'ny 2 andro mitotaly 9 ireo laviny tsy mikaretina ary olona miisa 300 ireo olona voatily mitondra ny tsy mikaretina coronavirus na etapidinany ny isa tao anatin'izay 2 andro izay raha oharina tamin'ny herinandro lasa teo. Ny ampitelo ireo laviny tsy mikaretina Covid-19 teto Madagasikara omaly ka tany Atsimo andrefana ny iray hafa tany Anosy ary ny iray farany Analamanga raha araky ny atotanisa ny voakandroany. Mitotaly 9 ireo namony ainy nanomboka ny alady ny Paka lasa teo ka hatramin'ny omaly alatsinainy na itapidina ny antotanisan'ireo maty ny Covid-19 voaray raha oharina ny herinandro lasa teo. Hatramin'ny sy ny Covid-19 teto Madagasikara kosa mitotaly 920 sy 700 ireo voalaza fa laviny tsy mikaretina. Na itapidinany ihany koa ny tranga vaovao tanatiny 2 andro. Tamin'ny fitiliana misa 820 sy 500 natao ny 5 aprily lasa teo. Misa 520 ireo voamarina fa voan'ny Covid-19 manome ny salanisa 1 amin'ny 30,520 isanjato.
nandritra izay 2 andro izay hatrany tafiakatra roa sy 300 ireo voatily mitondra ny tsy mikaretina. Tamin'ireo 520 voan'ny Covid-19 omaly, faritra 4 no tsy nahitana ny tsy mikaretina, dia Iorombe, Menabe, Anosy, Itasy, Melaky ary Sofia. Miisa 110 ireo sitrana omaly raha ny antotanisa ny voakandroany ihany. Ny tombo valo ireo manana fahasarotany eo amin'ny soritra-retina. Miisa 3,7 lasy iray hetsy. Ny fitaliana natao nanomboka ny 20 martsa 2020 ka hatramin'ny omaly 5 aprily. Miisa 7,7 alina ireo sitrana somatsara nandritra ireo fotoana ireo. Fa akoatra ireo olo-malaza izay lavy ny Covid-19 dia anisan'ireo namony ainy ny alahady lasa teo ny mpanao gazety iray Arsène Ralaimioditra ny asa tao amin'ny Courrier de Madagascar sy ny Revue de l'Océan Indien. Misaona ihany koa ny tontolo ny handball amin'izao fotoana izao no ny fahalasany Bertin Andriamiaharnosy nahafantarana azy ny tontolo ny handball araka ny nambara teo. Anisan'ny nanorina ny fikambanana mpanao fanatanjahantena Saint-Michel na ny ASSM izy ary nanazatra ny ekipa tao anatin'io. Misaona ny tontolo ny fanaovan-gazety, ny ndao sy ny fahafatesany Arsène Ralaimioditra, mpanao gazety tao amin'ny Courrier de Madagascar sy ny Revue de l'Océan Indien. Anisan'ireo mpikambana ao amin'ny sojabe ny asa fanaovan-gazety ihany koa i Arsène Ralaimioditra. Nandray andraikitra maro teo amin'izay tontolo ny asa fanaovan-gazety izay izy. Araka ny fanazavana dia fanalevina ny andro teo ihany i Arsène Ralaimioditra. Anisan'ireo namony ainy tamin'ny paka teo ihany koa i Bertin Andriamiaharnosy. Raha araka ny fanazavana voaray dia lavy ny Covid-19 ihany koa izy. Olona fanenina namony ainy teo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena. Mpanorona ny fikambanana ASSM ary mpanazatra ny ekipa handball tao amin'io fikambanan'io. Voafidy ho tale teknika nasional tany Nosy Maurice ihany koa izy. Ankoatra azy ireo dia nodimandry androany teo amin'ny 470 taonany ihany koa ny ministry ny fambolena teo aloha Claude Andrea. Nahafantarana azy ankoatra izay ny fitantanany andraikitra tale jeneraly ny orinasa soavon'io. Tompony hôtel Las Palmas ihany koa izy. Ny sesesy ny fodimandry ny olo-malaza sy ny tompony andraikitra ambony tamin'ny herinandro iny, raha tsy ampatsiahy ny Jean Ba, mpitahiry ny arsiva ny tarika maleo, ny mpilalao tsipika Netbe, ny mpampanolalalana tao amin'ny PAC, ny talehan'ny trano-piantohana avana sy ireo maro hafa. Fa tsy manana hevitra ho aroso ahafahana miady amin'ny fiparitahan'ny tsy mikaretina Covid-19 intsony ny fitondram-panjakana araka ny fanambarany antoko RMDM androany nanome soso-kevitra izy ireo ny amin'ny tokony ananganana ny filakevim-pirenena manokana natao iadiana amin'ny tsy mikaretina Covid-19 eto Madagasikara ahafahany hery-velona rehetra mandroso izany soso-kevitra izany. Mbola mitaky hatrany koa izy ny amoana ireo namany voafonjy ny tamora izay fanambarana nataony RMDM androany tsy fotoana fanagadrana olona amin'ny tsisy dikantsony izao raha ny fanazavana trany teo amin'ny fandraisam-peo ny NR-Barso sy Rivinirina Tekaleo. Tokony anangana filakevim-pirenena manokana ho an'ny ady atao amin'ny tsy mikaretina coronavirus isika hoy ny antoko ny rodoben'ny mpanohitra demokratika eto Madagasikara na ny RMDM. Ny fitondram-panjakana araka ny nambaran'izy ireo dia tsy manana hevitra ho aroso mahakasika izany intsony ka izay no anisan'ny antony mahatonga ny firongatry ny valanaretina Covid-19 tahaka izao mitranga eto amin'ny firenena izao. Ny société civile manana ny heviny, ny mpanao politika maromaro manana ny heviny, zany tokony vory mba hanao soso-kevitra hitantanana ny firenena ty amin'izao ady amin'ny coronavirus izao fa raha izao ho apetraka amin'ny fitondram-panjakana efa sy manana hevitra sony fa very hevitra, fa very saina, fa very sisone efa tena sisy azo ataony fitondram-panjakana intsony edina amin'ity coronavirus ty noho izany milana hery vaovao tena olo vaovao miady hevitra mba ahafahany miady amin'ny coronavirus eo ny mpikaroka
misy mpikaroka gasy ao a manana ny heviny asiana daholo reny mpikaroka manao mahita fanafody coronavirus reny mba hiady hevitra mba hahafana an'ity farasy zany dia ho faty ohatran'ny Brezily eto ho kararanaka sy mety hoe amin'ny vahoaka malagasy zay hitsangana zay ka ny RDM dia manao sosokevitra hoe aoka tokony urgent be misy tokony fivoriana atao fivoriany erivelona misy atao mba anao sosokevitra edina amin'ny coronavirus. Ny adila politika no mbola mahavariana ny fitondram-panjakana ankehitriny ho hiatrany ny antoko RMDM. Ny ady tokony iraisana nefa dia ny fandaminana amin'ny fisorohana ny valanaretina Covid-19 fa tsy fotoana ny fitazomana tsy ara-drary ny olona any am-ponja intsony. Noho izany, takiny ireto antoko RMDM ireto ihany koa ny amoahana tsy misy atakandro ireo namany rehetra izay voafonja eny an-tanimboza. Hitazotazoman'olona any am-ponja. Ny antony dia tsotra aminay. Ninninona ny fanazavany fanjakana, ninninona ny fanehoan-kevitra ataon'ny fanjakana dia fanenjekenjehana ara-politika ny zava-miseho. Ka ho anay dia tsotra. Fotoanan'izao fandaminana ary fiatsehana zavatra mafana eto amin'ny firenena dia ny valanaretina ty coronavirus ty. Dia aminay takinay tsisy atakandro ny ho famoahana an'iren'olona ny sambosamborona fahatany teto amin'ny firenena reny. Tsy le raika amin'ny folo ihany fa be dia be ny gadra politika any. Nareo ny mahafantatra azy bebe koa. Singanina amin'izany Andriamatoa Berija efa ela be loatra. Amin'ny mahatanora anay manko dia teneninay ny anarany satria izy mpikambana koa atao aminay tanora RMDM. Ka ho anay raha mba tiatsika zay filaminana zay ary hiatsehatsika nyty valanaretina ty amin'ny tokony ho izy dia avoahy tsisy fepetra reo olona rehetra ny gajagajaina tsy amin'antony reo. Nanome toky ny vahoaka malagasy araka izany ity antoko mpanohitra ity fa tsy hiemotra na inona mitranga amin'ny toe-java-misy eto amin'ny firenena. Tsy ho ela dia hitsangana ihany koa ny fandaharana manokana lasa izao ho tanterahin'ireo mpikambana ao amin'ny RMDM. Fa miatra avy hatrany ireo fepetra napetraky ny filoham-pirenena fa tsy voatery mandalo ny amin'ny mpanao lalàna intsony rehefa mipetraka ny amiana ara-pahasalamana ho ny mpandinika ny raharaham-pirenena izay tafaresaka tamin'ny mpanao gazetinay tamin'ity androany ity. Isan'izany ny fahafahana mandray ireo fanapahan-kevitra rehetra nambarany filoham-pirenena ny sabotsy alina lasa teo toy ny fandrarana ny fivoahana sy ny fidirana ny faritra hiparitahan'ny aretina anisan'izany ny faritra Analamanga, ny fampitsaharana ny fianarana sy ny maro hafa izay voalaza nandritra ny fanambarana nataon'ny filoha ny sabotsy lasa teo. Tsy voatery mandalo any amin'ny mpanao lalàna na loholona na solombavam-bahoaka intsony vao afaka hampiarina ny fepetra raisina natao hisorohana ny loza manantanina ny firenena iray izay no atao hoe amehana ara-pahasalamana hoy ny mpandinika ny raharaham-pirenena Doavina Ralambo Mahay. Ny atao hoe état d'urgence zany dia lalana omenan'ny filoha mba haka fepetra mpifandraika amin'ny amehana ara-pahasalamana zany izy amin'ny toeram-ity. Zany hoe tsy voatery mandalo any amin'ny mpanao lalàna na ny olona sy ny solombavam-bahoaka zany ny fepetra fa raha vao miteny fotsiny izy ka lasa vidan-tsolona na décret dia miatra ilay lalàna. Izay no atao hoe fepetra ara-pahasalamana ary intelo zany zao tamin'ity fotoam-piasana mandat ity. Ny filoha no nanan'izy io tamin'ny nandrinika tamin'ny Febroa roa arivo. Efa miatra eto Madagasikara amin'izao fotoana izao izany amehana ara-pahasalamana izany araka ny nambaran'ny filoham-pirenena tamin'ny sabotsy alina teo. Ho fisorohana ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 dia tsy azo atao intsony ny mivoaka na miditra ny faritra Analamanga, Atsinanana, Sava, Nosy ary Boeny ao anatiny 5-10 andro. Mitombo 5-10 andro ihany koa ny fotoam-pialatsasatry ny paka ho an'ireo mpianatra manirana ny nosy. Asa mandraraha maro samihafa no voatery tsy maintsy ahato ao anatin'ny fotoana voafetra ampiarana izay amehana ara-pahasalamana eto Madagasikara izay. Zavatra efa nenantsika ireny zao ohatra hoe misy faritra tsy sokafana intsony fa mihidy, ohatra hoe afaka mampitsahatra ny fianarana ny filoha, ohatra hoe terena ny olona no arivaro masika zany hoe misy
ohatra hoe ny anao manjery afaka terena anao an'izao na zao fa ry aloha zany tokony misy onitra ara-bola ihany zavatra tsy voatery manaraka ny lalàna ohatra ny isan'andro zany natao hoe état d'urgence tsy maintsy misokatra isan'andro 7:20 ora amin'ny 7:20 ora sy 7 andro amin'ny 7 andro ihany koa ny toeram-pivarotana mpanafody rehetra manerana ireo faritra 5 hiparitahan'ny jim-karetina coronavirus eto Madagasikara ireo. Mbola fepetra raisy ny filoham-pirenena mandritra izao amehana ara-pahasalamana izao ihany koa izany. Ako ny fety zatovy dimy mianada niala sasatra tany Ambilalemaintso no naletiky ny ranomasina omaly alatsinainy. Ny fampitadiavana nandritra ny ora maromaro ny efatra izay samy namony any avokoa. Ny iray tamin'izy ireo no avitra Somatsara avany Ivato Antananarivo no fiavian'ireo andian-jatovy ireo raha ny fampitambavao iray tany Manambato kosa izy ireo no nivatana sainginakany Ambilalemaintso hitsangatsangana noho izao tradoza izao. Dimy mianadahy izy ireo no nately ny ranomasina hoy ny fampitambavao ndreo fokon'olona avy ao Ambilalemaintso izay sahana ny fikarohana azy ireo. Iray ihany no nivoaka velona, efatra mianadahy izay teo anelanelany 4 hatramin'ny 5 taona no maty nately ny rano omaly tolakandro. Omaly no efa hita ny nofo mangatsika andreo tanora telo. Vahiny mpiala sasatra avy etỳ Antananarivo Ivato ireo tradoza ireo. Tao Manambato no voalaza fanivantanan'izy ireo saingy noho ny fety ny Paka dia nilalao ranomasina tany Ambilalemaintso. Raha ny fitantarandreo isan'anatry maso dia saika hamonjy zazakely lasan'ny ranomasina ny tovovavy roa tamin'izy dimy mianadahy. Nahita izany indray ireo tovolahy telo namany dia niditra an-dranomasina saika hanampy azy ireo. Avitra Soamantsara io zazakely io raha ny fanazavana ankoatr'ilay tovolahy iray nampiakarina velona an-tanety. Teo no nanomboka ny fikarohana ka nahitany ireo vavy roa sy lehilahy iray izay maty. Androany kosa no nahitana ny fatin'ilay tovolahy zokiny indrindra tamin'izy ireo. Misy faritra masika rano ao Ambilalemaintso ary efa misy takela-by mampitandrina izany sy ny mety ho fisian'ny atsantsa. Vao tsy ela akory izay no nisy skoto maty an-drano tany an-toerana raha ny fampitambavao. Ireo razana kosa dia efa nalefa tao Manambato namonjy ireo fianakaviana isan'ireo miala sasatra ny an-toerana ihany koa. Fa ny ena tsy toy ny fahita isan-taona ireo olona niditra hopitaly raha tao amin'ny AGR manokana tamin'ny fetin'ny Paka araka ny fampitambavao voaray. Ny safidy hijanona tsy hivoaka ny trano ny ankamaroan'ny olona taoriany ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena. Na izany aza mbola nisy ihany ireo olona nivoaka nanao fitsangatsanganana nandritra ny fety dia olona misa 550 no nanantona ny sampana vonjitaitra AGR ka ny 9 nahiditra hopitaly avy hatrany. Raha ny fanazavany mpitsabo dia saika ady sy lozam-piarakodia avokoa no nahazo ireo olona ireo. Rahantsika ary ny vaovao miaraka amin'ny Ainara Barso sy Rivinirina Tekaleo. Niatrika ny fetin'ny Paska 2024 tao anatin'ny amiana ara-pahasalamana isika teto Madagasikara. Nampiana ireo loza mety iseho mandritra ny fety izany satria ny safidy hijanona tsy hivoaka ny trano ny ankamaroan'ny olona taorian'ny fanambarany filoham-pirenena ny sabotsy alina lasa teo. Raha ny tatitra voaray teny anivon'ny sampana vonjitaitra AGR manokana, miisa 550 ireo olona nandalo fizahana tao anatin'ity hopitaly ity nandritry ny Paska ka ny 9 tamin'ireo no voatery nahiditra hopitaly no niratra nazo azy. Araka ny fanazavan'ny mpitsabo dia saika adiady sy lozam-piarakodia avokoa no nahazo ireo olona ireo. Nateo aza ny fepetra napetraka noho izany dia tsy vitsy ihany koa ireo olona nivoaka ny trano nanao fitsangatsanganana tamin'ny fetin'ny Paska iny ka nahatonga ireo olona tonga teny amin'ny hopitaly ireo. Fa tsy voafeny fivorivorina ankalamanjana sy ny amehana ara-pahasalamana raha ho an'ny faritra Atsinanana nandritra ny fankalazana ny fetin'ny Paka indrindra ho an'ny omaly. Tome fiolona teny amin'ny lapan'ny tanàna. Feno hipoka ihany koa ny tora-pasika ny tolakandro ny alatsinain'ny Paka tany an-toerana raha araka ny fanazavana voaray. Nanaja tanteraka ny toromarika ao anatin'izay amehana izay kosa nefa ny any amin'ny faritra sasany tahaka ny tao Antsirabe sy tany Mahajanga.
ny tapamaraina ihany no nangingina tao Toamasina raha ho any tontolo andro ny omaly tsikaritra tao anatin'izay ny fisian'ireo mpitandro ny filaminana mivezivezy misavy ireo mpandalo na toeram-pitaterana vaodila nefa mitatao vovonana dia tsy voave ireo toerana fialamboly feno hipoka tahaka izao ny teny amin'ny arabe ny fahaleovan-tena manoloana ny lapan'ny tanàna tomefy olona ihany koa ny torapasika tsy misy fanahinany fiparitahany valinaretina ny ankamaroan'ireo olona izay tsy nisy nanaja ny sakana ara-pahasalamana rehetra tsy manao arovava ny ankamaroan'izy ireo mitoy mandrakalina ny fitangorongorona natao Toamasina raha ity sarina lain'olotsotra ity dia nivoso ao matsara ireo alim-pandihizana sy toeram-pisotroana araka ny fampitam-baovao avy any an-toerana dia manararoatra faraparana mialohan'ny hikatonan'ireo toeram-piaramboly tanteraka ny vahoaka ao an-drenivohitry ny faritra Atsinanana tsy nisy fisavana raha ny tato amin'ity toerana ity lanonana mafana lavitry ny amehana ara-pahasalamana i Toamasina izay tafiditra ao anatin'ireo faritra nambaran'ny filofa isan'ireo mitanteraka tahaka an'Antananarivo mifanohitra tamin'izay nefa ny fankalazana ny feto an'ny faritry Boeny tsy nahasakana ny fankalazana tany am-piangonana ny amehana saingy tao anatin'ny fanajana tanteraka ny fiparitahan'ny Covid-19 no niatrehana izany toy ny teto amin'ny FJKM Aziona Anjova Dehibe fiainan'ny fiangonana zany ho an'ny fiainan'ny kristiana rehetra satria atsiarovany ny fitsanganan'ny Jesosy Kristy tompony sy mpamonjy azy ary velona tokoa ny tompony ka mahatonga azy velona sy mandresy mandrakariva eo anoloan'ireo endriky ny fahafatesana maro samihafa eo amin'ny fiainan'ny olona ao anatin'izany zany ny fahotana dia soan'Andriamanitra zany amin'ny afahana nankalaza ny Pasika tamin'ity an'ity ny zavatra azo lazaina zany dia zao ny hoe manentana trano antsika kristianina hipotra-bavaka ny firenena mba hita fandresina tokoa eo anoloan'ny valanaretina izay misy antsika ankehitriny ny tanteraka ny morontsiraka rehetra tao Mahajanga isanampahomby ny lamina tao an-drenivohitry Boeny manokana ny fametrahana sakana tsy ahafahana miditra amin'ireo toerana heverina hasarika ola tahaka ny teny amin'ny bord sy ny teny amin'ny petite plage na izany aza mitarain'ireo pikarama mivelona amin'ny fahatongavan'ireo mpitsangatsangana tsara le fanapaha-kevitra andreo zany hoe n'olona valana retina nefa kosa tokony mba nijerena aloha zay safike efa taona raiky zao zay efa niboka zany talohany iny ndraisina indray ty faharoa tsisy fampiresana zany zay tiako lazaina zany hoe tsisy fanampiana zany zay na hoe ahoana nefany atony velotena anay maro le olona zany maro no miasa ato lasa very asa reo tsy misakafo mamelombady reo misy ao nefa tsy ino ty efa niloza mivadiny zany fa li zany atolotra ho andry zareo manam-pahefanana ambony mba hijery anay hoe ahoana li izy hitanareo moa zao place zao jere rano madio be tsy hay hoe ahoana fa dia mampalahelo misy ny fiainana ety petit place am'izao tena mosary zay tsisy zavatra hivelomanay lahatra amin'ity chalet ty ao anaty ranomasina nefa kosa zany fihezinareo fanjakana ny olona andeha vezivezy aminay aty mba inona zany zay aty mpakasala petit place eto tena mijaly mafy mihitsy zahay satria zay tsisy veloma-po hafa koa lahatra amin'ny sisin-dranomasina aty angalana sary nefa idiany fanjakana raha ty ka tsy hainy am'izay hatao na ny zanakanay mivady nefa mijaly foana lafa hariva zay defa tsy mihinam-bary aza zahay mijaly mihitsy isan'ireo filamatra ihany koa ny tao Antsirabe ny tao Nosy sy ny tany Atsiranana nanara-maso akaiky ny fampanajana ny amehana ara-pahasalamana ireo mpitandro ny filaminana tamin'ireo toerana ireo mbola misokatra hatramin'ny 12 ratoandro ny fitaterana mihazo ny lalam-pirenena fahafito androany araka ny hita teny amin'ny tobi-piantsonan'ny fiara fahasankarana mitaraina kosa ireo mpandeha amin'ny fanararaotana fampiakarana sarandalina izay tsy mitovy amin'ny mahazatra tsy misy fiara fitaterana hivoaka Analamanga intsony manomboka raha-pitso raha araka ny angom-baovao izay voarainy mpanao gazetinay teny an-toerana dia Fenoaja Ariana sy Anjara Kotonorainy. Mbola maro ireo olona tonga tetỳ amin'ny fasan'ny karana hamonjy fodiana tamin'ny androany ho an'ny zotra nasionaly fiara roapolo no afaka nandeha namonjy ny faritany
aray maso entitra ireo fiara mivoaka rehetra eto. Ny zavatra verifena amin'ny fiara, ny atao taratasy ny fiara ny verifena, dia eo koa ny isan'le mpandeha hoentiny sy ny fandraisana mari-panan'le mpandeha. Manara-maso ny geste barrière an'le olona andeha zany zay. Raisina ao anaty manifolda ny maripana, ny anarana feno, ny lalana karapanondro sy ny lalana finday ahazona ny fianakaviana. Ho an'ireo mpitatitra, mikatso indray ny fidiram-bola. Misy moa zany zao tsy maintsy manaraka an'le napetsaka ny fanjakana ny taxi brus tsy afa manoatra. Na dia mamelombady amanjanaka daholo ianao dia tsy maintsy mijanona tsy miasa. Angamany kosa ny fanjakana mba hijery an'le soferina taxi brus. Mba manahoana firy volana ny tsy miasa. Mafy ihany zany hoe namelona bady amanjanaka nefa tsy miasa zany. Zay zany aloha zao dia tsy maintsy any an-trano miandro mpanapa-kevitra ny hoe roviana ny lalana no misokatra. Tsisy azona atao satria tsy maintsy miandro zay. Miala tany an-trano zay andeha hiasa bady amanjanaka zany efa mbe lasa niasa ka tonga aty zany amin'ny 12 dia tsy maintsy verina ody. Fiaramanodidina ny 10 no ny aingany azo an'Antsirabe androany, mamonjy fodiana mitsoaka ny renivohitra avokoa ireo mpandeha rehetra ireo, miakatra anefa ny sarandalana. Ka ny entana zao mbola tsy lany dia navela fotsiny satria tsisy tsolo le tôbily rehefa tsy maintsy vonjena ny entana. Taona ihany raha javy itsoaka tavela tiako ianao any ny asanao fa tsy atiako. Le landidipaka mantsy manarota be amin'le frais le taxi brus dia zao miakatra roa alina ny frais zao. Teo aloha 50 000 ohatrany misy fanarotana kely any samy malagasy nefa ny ohatran'izay. Frais aloha somary nisy fiakarana kely satria ireo fiara ireo zany noho ny fitarainan'ny olona sy ny fanarana tamin'ny olona teto zany ireo fiara ireo tsy maintsy hiverina iraly vida dia hiverina ty Antananarivo androany hariva ihany. Dia niezaka zany zay nifampiresaka tamin'ireo mpandeha mba nasiana ny marimaritra iraisana kely mba ahafahana manatra zareo any amin'ny toerana misy anazy. Tsy azon'ireo fiara fitaterana atao intsony mivoaka ny fatra Analamanga, miazo ny lalam-pirenena fahafito sy ireo lalam-pirenena samihafa. Tsy misy ihany koa ny fanomezan-dalana manokana ho an'ireo mikasa angataka izany. Tamin'ny alahady no efa nanomboka ny fanakanan-dalana amin'ireo lalana miazo ny renivohitra. Maro ireo olona mitaraina fanarian'ny fiara ka nandeha tongotra hatrany Benzy amin'ny lalam-pirenena fahafito. Torak'izany ihany koa tamin'ny lalam-pirenena voalohany, tsy misy fitaterana intsony hatreo Ambatomirahavavy, feno mpandeha tongotra ny arabe. Fanikatona avokoa ny toeram-pisotroana sy ny toeram-pilanonana rehetra nanomboka tamin'ny alahady lasa teo miatra mivantana any amin'ny tokantrano mivelona amin'ny alalan'izany anefa ity fepetra no raisy ny fitondram-panjakana hiadina amin'ny tsy mikaretina Covid-19 ity mangataka ny hitadiavam-boaolana ankoatra ny fanakatonana ary izy ireo. Tokantrano maro indray no very asa taorian'ny lahateny ny filoany sabotsy lasa teo. Tsy nahitana toeram-pisotroana sy toeram-pilanonana ny sokatra mihitsy hatramin'ny alahady na dia andro fety aza. Voalaza ho manangon'olona izy ireny ka tsy maintsy miato mandritra ny 12 andro izay hiatrehana any amehana ara-pahasalamana. Mbola tsy fantatra mazava aoriana io raha azo alalana izy sokatra na tsy. Mitaraina ireo mpivarotra zava-pisotro noho izany fepetra izany. Ka tamin'ny lahady izay tsy nazavatra satria hariva sabotsy hariva ny kabariny nandeha. Dia nanomboka tamin'ny lahady izay tsy navelan'ny zareo varotra. Tsy mety satria tokony mbo hivarotra tapakandro dia hidina nefa n'ilay izy tonga dia miditra tanteraka. Bararery sy ny karaoke sy ny ino ty ilay efa resaka lanonana zany dia tsy mety azo vahaina, tsy mahazo vahaina. Dia tsy hita zany izay atao. Dia olona matahotra mihitsy satria hitanao raha mahatratra olona izay to dia hividy miaraka amin'ilay tompona tsena. Maro ny olona mivelona amin'ny fivarotana zava-pisotro raha tsy laza afa-tsy ny eto andrenivohitra ihany. Amin'izao, tsy afaka noho ny fitadiavam-bolana izy ireo. Ny hetra sy ny volam-panjakana, ankoatra ny sakafo sy ireo rehetra ilaina amin'ny andavanandro anefa, tsy mitsaha mitombo. Misy ny fomba ahafahafahana misoroka ny fitangoronan'ny olona be loatra, raha izany no tendro tsy maintsy nanakatonana azy ireny. Zay tsena tsy misy volam-panjakana aloha ihany. Nefa zay tsy mahazo misokatra. Fiainana ty miasatra, vitainana miakatra andro aman'alina. Manina ny esperance ka manefa mivara iviny.
nefa anio a mitovy daholo, samy mampitangoron'olona daholo. Ohatr'izany zao sy be. Tokony mba hisokatra amin'ny bara zany satria mitovy ihany. Sy tokony akatona fa tokony hivora ny tena marina fa mividy ilay olombelona dia entina ny tranony. Zay ngamba mety satria fidiram-bola an'ilay olona ilay izy inona raha zany no hohaniny. Manoloana izany, manao antso avy ireo mpivarotra mba hijerena akaiky ny momba ny asa fivelomany. Tsy maintsy ambola ketam-barotra vaovao indray mantsy raha toa ka tsy misy vahaolana amin'ny fanokafana azy. Mbola sarotra ho an'ny maro anefa ny anangana izany, indrindra ho an'ireo maro an-trano. Vaovao hafa kosa indray amin'ny volana Jona vao misokatra ho an'ny daholobe ny lalam-baovao rokady miainga any bypass mivoaka n'Andranombevava. Efa vita ny 900 ny asa ankehitriny izay ahitana foto-drafitrasa analana ny fahasahiranana ireo mponina manodidina ny lalana mamorona ny rokady. Nandritra ny fitondrana Rajaonarimampianina no nanomboka ny asa izay hifarana amin'ity taona ity. Mbola misy amin'ireo olona rava-fananana kosa nefa no tsy mbola voahonitra arabola araka ny fanambaran'ny minisitra izay ho tateriny fenoanja ariana sy rivinirina tekaleo ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Amin'ny volana Jona vao hisokatra ho an'ny daholobe ity lalam-baovao mitondra ny anarana La Rocade d'Arivo ity. Mbola ny 900 ny asa no vita ankehitriny. Lalana mirefy 7.2 kilometatra mizara roa, ny lalana atsinanana sy ny avaratra atsinanana. Maro ireo foto-drafitrasa manamorona ny lalana, entina hitsinjovana ireo mponina toy ny toby fakana rano sy tetezan-kely isan-karazany. Un projet très important pour Tananarive, c'est un projet que les habitants de Tananarive attendaient depuis des années, qui a mis plusieurs années à se réaliser, qui est maintenant quasiment terminé à quelques semaines près et qui va permettre une amélioration considérable de la circulation et donc de la vie dans toute l'agglomération de Tananarive. Ahitana fiatsonan'ny taxi Ibery 20 ity lalana ity ka isy ny zotra manokana ampitohan'ny bypass Ankorondrano. Ireny bus lehibe manaraka ny fenitra ireny no hiasa amin'ity lalam-baovao ity. Mbola ny 440 lavitrisa ariary amin'ny 120 lavitrisa ariary. Ontra natokana ho an'ireo vahoaka rava-fanahana no voalohan'ny fanjakana amin'izao fotoana. Misy ny toromarika manokana amin'ny fandovana izany. Fa misy guichet unique ery amin'ny bypass. Afaka manantona iny izy ireo isan'andro mijery mombamomba ny taratasiny sy ny taratasy tsy ampy eny am-pelantanany dia afaka manampy ny amin'ny ministera ny hamenony an'izay mba ahafahan'izy ireo misitraka ny vola ny indemnisation an'izay. Ny io moa zany dia volan'ny fanjakana malagasy madiodio ary io no anjaran'ny fanjakana malagasy tao anatin'ny tetikasa. Ny vondrona Europeana sy ny banki Europeana misana ny fampiasam-bola ary ny sampandrahara frantsay misana ny fampandrosonana ny AFD no mamatsy arabola. Ity tetikasa fanamboaran-dalana ity ny atomboka ny volana Desambra taona 17 sy 2000 nandritra ny fitondran'ny filoha teo aloha Rajaonarimampianina ery. Tokony ny farana ny volana Aogositra 20 sy 2000 teo izy ity saingy izo mbola tsy vita izao. Nandresy ny nandritra ny fandaniana ny tedi-bola ampiasaina amin'ny fanamboarana ny kianja n'Ambohijatovo lasa zaridaina botanika. Ny mpanohatra nefa no maro anisy eny anivon'ny komina kanefa tsy nandresy ny tsy lara-pahamehana ity tetikasa ity ho ny komba tsy mangarahara ho iatran'izy ireo ny fifidianana izay natao miafina hoentin'ny fenoaja ariana sy anjara-kotony iray ary ny andinidiny izay. Iza no mpanohitra ary iza no tsy izo izy ny komba ao amin'ireo mpanolontsaina ny tim izay nanambara fa tsy anao eny manola ny tetikasa fanajaniana ny kianja n'Ambohijatovo ho lasa zaridaina botanika. Nandresy ny enina dia maro anisao anatin'ny filan-kevitra aza ireo manohitra ny tetikasa. Raha ny tokony ho izy dia tokony aresy mihitsy ny tsy satria majoritaire zao ny tim miaraka aminay komba 720. Nandeha nefa ny fifidianana nisy tim mivadika zany tao. Ilay izy koa moa ny mahagaganay eo anivon'ny komina dia atao foana vote secret foana ilay izy. Tokony tsangatana no natao hoy ny komba fa tsy latsa-badina fifidianana miafina, tsy misy ny mangarahara ary tsy lara-pahamehana ity tetikasa ataon'ny komina ity. Raha ohatra fotsiny izay mandray ohatra hoe 2 milliards d'ariary ve lanina amin'ny parc botanika any Ambohijatovo. Zao mantsy milamindamy mandray ilay fako dia ohatrany hoe tsisy presaka fa tonga indray ny fahavaratra dia vavy indray ny gijagija eto ny fofona sy ny loto sy ny karazany.
faharoa manaraka izany raha tsy hiteny zay ao anaty programanay combat ohatra fotsiny hoe ny agriculture urbaine manana olana tsika amin'ny resaka sakafo amin'ny resaka fijerenan'ny resaka vokatra eto zay verivery fotsiny zay tsy mandeha amin'ny laona sy ny vary problème nefany tsika eto manana tokony vaolany amin'izany raha tsy ahivona 5 ireo mpanolotsaina ny tim hampian'ireo mpanolotsaina teo aloha ao amin'ny combat 5 ihany koa ireo mpanolotsaina ao amin'ny vovonana IRK. Any Frantsa avy hatrany ao anatin'ity maresaka iraisam-pirenena ity miroso amin'ny famokarana vaksiny fanefitry ny Covid-19 ihany koa i Frantsa ankoatra ny fanafarana ny vaksiny Pfizer avy amin'ny BioNTech no hovokariny ao an-toerana isokatra manomboka amin'ny alarobia ho avy izao ny laboratoara anatanteraka ny asa ankoatra izay nefa dia navadika ho toerana anaovana vaksiny fahobe ihany koa ny Stade de France manodidina ny 5 isan-kerinandro ny olona andray ny fatram-baksiny ao amin'ity toerana ity araka ny fanazavana voaray. Navadika ho toeram-panaovana vaksiny fahobe ny Stade de France ary nisokatra ho an'ny rehetra nanomboka androany. Noho ny alehibe ny toerana dia olona hatramin'ny 5 isan-kerinandro no kendrena asindrona amin'ny vaksiny Moderna sy Pfizer. Raha ho an'ny androany efa mahatratra 3,000 ny mpilatsaka amin'ny sitrapo tonga nanao vaksiny teto amin'ny Stade de France izay lasa vaksinodrome lehibe indrindra ny an-toerana. Tanjona ny havita-tsindrona miisa 2 alina ao anatin'ity herinandro voalohany ity. Anokatra toerana lehibe ahafahan'ny vahoaka ny misitraka vaksiny tahaka ny eto amin'ny Saint-Denis ny fanjakana frantsay vaksinodrome manodidina ny 200 no apetraka. Ankoatra izay ihany koa isokatra manomboka raha ampitso ny laboratoara voalohany amokatra vaksiny adina amin'ny Covid-19 ao Frantsa. Tsy maintsy isy anefa ny andrana mba ahafahana manamarina ny fanarahana ny fentra-takiana. Ialana amin'ny fandaniana be loatra sy ny fanafarana avy any ivelany no tena ny antsona ny fiara-miasa avy amin'ireo orinasa amokatra ny vaksiny. Orinasa manodidina ny 4 eo hatreto no fantatra fa efa miroso amin'ny famokarana ny Pfizer, Moderna na ihany koa ny CureVac. Fatram-baksiny manodidina ny 500 tapitrisa no heverina ho vokarin'ireo orinasa frantsay ireo mialohan'ny faran'ny taona. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena izay hatrany nafonja ny afatry Pape François tao anatin'ny todrano Urbi Orbi ny alady ny pakalasa teo afatra izay ny antefa manokana tamin'ireo firenena mahantra indrindra maneran-tany ny antsony vondrona iraisam-pirenena tsy hanadino ny firenena mahantra amin'ny fizarana ny vaksiny adina amin'ny Covid-19 ny iray masina tsy misy afa-tsy ny fanaovam-baksiny ireriany hoy Papa François ny ahafahana miady amin'ny tsy mikaretina Covid-19 ka anisan'ny mila izany ny firenena mahantra ny antsony anatsarana ny ady any amin'ireo firenena hafa ihany koa i Pape François izay mahatonga ny fitotongana ny lafiny ara-tsosia sy toe-karena maneran-tany. Vaksiny miisa 2.20 miliara fatra no nampanantenaina ho zaraina ireo firenena mahantra indrindra maneran-tany miisa 2.20 nanomboka ny faran'ny taona 2020 araka ny voalazan'ny OMS. Maro amin'izy ireo anefa no tsy mbola nahazo ny vaksiny hiadina amin'ny Covid-19. Anisany manatara ny famokarana sy ny fanapariana izany any amin'ireo firenena mahantra indrindra maneran-tany ny fisiany ady amin'ny vaksiny eo amin'ireo firenendehibe nanomboka ny volana martsa lasa teo. Malonja indrindra no ny antsony Pape François ny vondrona iraisam-pirenena nandritra ny tsodrano Urbi Orbi ny alady ny paka lasa teo tsy hanadino ny firenena mahantra ahafahan'izy ireo mahazo ny vaksiny. Ny antsony vondrona iraisam-pirenena mba hijery fomba hanapariana aingana ny vaksiny adina amin'ny Covid-19 mba ahafahan'ny firenena mahantra indrindra maneran-tany hisitraka vaksiny. Ny antsony anatsarana ny ady any Syrie, Irak, Libia sy ireo firenena anady amin'izao fotoana izao ihany koa ny Pape François mba hijery vahaolana sy ahay fanantona. Raha ataony hijery todika tao anatin'ny 2 volana ny hamafana ny ady ao amin'ireo firenena ireo. Mbola eo ny Covid-19 izay mitarika fitongana ny toe-karena sy ny sosialy indrindra ho an'ireo firenena mahantra eran-tany indrisy tsy mety mitsahatra nefa ny ady sy ny fanamboarana ireo fitaovam-piadiana maro. E si rafforzano gli arsenali militari.
tsy nanadiny ireo mpifindra-monina sy mpitsoponenana vokatry ny ady amin'izao vampitoana isy ny covid-19 izao ihany koa i pa François nandritra ny tsodrany urbi eo orbi ny alady ny paka lasa teo i Italia izay mbola ao anaty ny fiboana amin'izao fotoana izao na dia miroso amin'ny fanaovam-bakisiny aza. Per vos et maniat semper. Amen. Hamaranana ny fampalam-baovao amin'izao alina izao dia atolotra anao ary ny vinavina mety ho toetry ny andro any Rahapitso. Vinavina mety ho toetry ny andro any Rahapitso any amin'ny faritry Diana sy Sava. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro any Diana raha toa ka anjombona ny andro any Sava. Ny maripana dia tsy fanalavitra amin'izay. Ny maripana ny Diana 13 degré Celsius, raika amin'ny 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ho any Sava, 12 degré Celsius ny ambany ary 13 degré Celsius ny ambony. Any amin'ny faritry Boeny, Melaka, Sofia ary Betsiboka, ho any faritry Boeny sy Melaka dia ifandimy ny rahona sy ny masoandro, ho any Sofia sy Betsiboka kosa dia isy ny orana. Ny maripana farany ambony any amin'ireo faritra efatra ireo hitantsika any amin'ny faritry Boeny, Melaka ary Betsiboka izay tafiakatra hatrany amin'ny 5 degré Celsius, midina kely kosa ny any Sofia izay 2 degré Celsius. Amin'ny faritra Alaotramangoro, Analanjorofo, Atsinanana, anjombona ny andro ary isy ny orana any amin'ireo faritra ireo. 14 degré Celsius ny maripana farany ambany any Alaotramangoro, Analanjorofo, any Atsinanana 12 degré Celsius ny maripana farany ambany. 17 degré Celsius ny maripana farany ambony any Alaotramangoro, Atsinanana ary 13 degré Celsius any Analanjorofo. Ho any eto afovoantany, ho any faritry Bongalava sy Analamanga, ifandimy ny rahona sy ny masoandro, 30 degré Celsius ny maripana farany ambany ao Bongalava, 17 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany. Ho any Itasy izay anjombona ny andro any Itasy, 19 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 14 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho any Analamanga, 19 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 15 degré Celsius ny maripana farany ambony. Anjombona ihany koa ny andro any Vakinankaratra, 14 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 13 degré Celsius ny maripana farany ambony. Faritry Amoromani, Mantsihatra ambony, Iorombe, Vatovavafito Vinany, Atsimo Atsinanana, ifandimby ny rahona sy ny masoandro izay no mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ireo faritra dimy ireo. Maripana farany ambony hitantsika any amin'ny faritry Vatovavafito Vinany 17 degré Celsius, Amoromani tahaka izay ihany, Mantsihatra ambony latsaka kely 14 degré Celsius ary Iorombe 18 degré Celsius, Atsimo Atsinanana 18 degré Celsius. Amin'ny ankapobeny dia nahitana fidinana ihany koa ny maripana any amin'ireo faritra dimy ireo. Faritry Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy, ifandimy ny rahona sy ny masoandro, 13 degré Celsius ny maripana farany ambony any Menabe, 13 degré Celsius any Atsimo Andrefana, 30 degré Celsius Androy ary 30 degré Celsius tahaka izay ihany any Anosy. Maripana farany ambany any Atsimo Andrefana 20 degré Celsius, tahaka izay ihany koa ny any Androy ary Anosy, 12 degré Celsius kosa ny any Menabe. Dia izay indray ary no mamarana ny LEJT tompoko lasy tompoko vavy ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany, manome fotoana anao any Rahapitso indray veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Nouveau Fructis Air Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructis Air Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructis Air Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité.
la saveur ultime des fruits. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Ankafiziny le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Betplanet mandolitra anao ny le JT. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny le JT.